Pianatra telpolo menada, izay manaraka lalam-piofanana, amin'ny alalan'ny fampianarana amin'ny tain-davitra, na Saint-Emad, no miatrika fanadinana, enim-bolana faharoa, aty amin'ny distrikan'ny Manitsara. Mizotra tsara zany ny fanadinana, ny eto Manitsara manoko moa zany amin'ny telpolo io zany ny mpiadiny, ny tsinjara amin'ny filiera maro isan-karazana. Ty moa zany examen semestre D. Zany hoe mamarana ny taona 2017-2018 ary rehefa farany moa zany ty examen ty ho renakely mivoaka dia amin'ny novambra dia efa manomboka koa zany ny inscription vaovao ho an'ny taom-pianarana 2018-2019. Hita fa tamin'ny taona 2017 ty zany anisan'ny navitrika zany ny mpianatra ary azo lazainy tsara ny résultat tamin'ny semestre 1 anteneny koa zany hiakatra ny tany fahafahana amin'ny semestre D. Isaorana manokana zany ny encadrera tito Manitsara satria tena nisy firaisankina ary fiarahana na reo matiera zay tsy agnatin'ny azahoagna encadrera officiel nampanaovinjareo encadrement aby zany ny matiera rehetrarehetra. Mamaly ny hitahitany mponina aty amin'ny distrikan'ny Manitsara ny fisiany ity fampianarana ampitain-davitra ity. Amin'izao fotoana zao dia efa sokajin'olona maro no mahazo tombontsoa amin'izany.